Omaly dia nisy ny fihaonana izay nataon'ny andrim-panjakana sy ireo vondrona politika nanao sonia ny sori-dalana izay nokarakarain'ny komity manara-maso ny fanatanterahana ny sori-dalana. Androany kosa ary moa no nanaovan'ity andrim-panjakana ity ny tatitra izay fihaonana izay. Ny momba ny andininy faharoapolo sy ny andininy fahadimy amby efapolo ny amin'ny fodian'ny sesitany an-tanindrazana no anisan'ny nodinihana tao anatin'izany. Fanadihadiana nataon'ny Vola Lavoavy sy Tsiry Rakotarison. Na dia tsy anisany nanatrika ny fihaonana izay natao teny amin'ny CCI Ivato omaly ny ankolafy Ravalomanana, dia noraisin'ny komity manara-maso ny fanatanterahana ny sori-dalana na CSC ny fanambarana sy ny fanapahan-kevitra izay nataon'ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana fa aorian'ny fifidianana vao hiverina eto Madagasikara ny tenany araka ny tatitra izay nataon'ny CSC. Rehefa teo izany tsy teo ry zareo dia nahavoaray ny vaovao sahala amin'ny rehetra ny fivoriana hoe nanapa-kevitra Andriamatoa Marc Ravalomanana fa tsy hody raha tsy afa vita ny ny fifidianana. Dia izay no noraisin'ny mpivory hoe raha fa izay no heviny dia voaray aloha izay. Izay izany, tsy dia nisy zavatra hafa ka rehefa tonga moa ry zareo izahay dia tsy maintsy mbola hanatona azy hampahafantatra azy ny zavatra voalaza sy misy koa ny hoe aiza le fanapahan-kevitra voasoratra fa eny le izy ary vita sonia mba ho ananan'ny CSC. Mikasika ny fampiharana ny andininy fahavalo ambin'ny folo, 25, 26 ary 27 momba ny famotsoran-keloka sy ny fampihavanana ary fanasitranana ny ratran'ny tantara dia napetraky ny CSC amin'ny FFM ny fanatanterahana izany. Mikasika ny andraikitry ny vondrona iraisam-pirenena, ny mpanao sonia sori-dalana ary ny CSC dia mitaky ny fananganana ny birao misahana ny fanelanelan'ny SADC eto Madagasikara. Ny vondrona mpanao sonia sori-dalana dia nilaza fa fiaraha-miasa iombonan'ny mpisehatra politika, ny FFM, FFKM, SADC ary indra ny CSC no mampahomby ny fitadiavam-bahaolana hivoahana amin'ny krizy fa tsy fivoriana mitsitokotoko sy maningantsingana. Ny mpivory ihany koa dia nilaza fa manohana ny fampiharana manontolo ny sori-dalana.